tsara hono zavatra raha tsy faragnana ary tsy hoela ntsiny angambany ny tena koa. Excellence, Monsieur le Premier ministre, Monsieur les présidents des institutions de la République, Monsieur les anciens présidents des institutions de la République, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le CPP représentant Madame Fatma Samoura, coordonnatrice résidente du système des Nations Unies à Madagascar, Monsieur l'ambassadeur, chef de la délégation de l'Union européenne qui était présent ce matin, Monsieur le représentant de l'Union africaine, Monsieur le chef de bureau de liaison de la SADC, Monsieur l'ambassadeur, Mesdames et Messieurs les membres du corps diplomatique consulaire accrédité à Madagascar, Mesdames et Messieurs les représentants des États et institutions ayant contribué au financement du PASEM, Mesdames et Messieurs les représentants des organisations internationales, des organisations de la société civile, les autorités administratives, militaires et religieuses, Monsieur le chef de la région d'Analamang, Mesdames et Messieurs les signataires de la feuille de route, Mesdames et Messieurs les représentants des partis politiques, Mesdames et Messieurs les candidats aux élections législatives, qui sont venus nombreux, Mesdames et Messieurs les journalistes, Mesdames et Messieurs les commissaires électoraux, chers collègues, permettez-moi tout d'abord de faire ce dernier discours de clôture en malgache. Tompoko vaky sy tompoko lahy, amena marika tsy ho haiko sena eo amin'ny tantaran'ny firenentsika ity volana janoary 2024 ity. Vao herinandro kasika tsara tokoa mantsy izay no nifakaintantsika rehetra teto amin'ity foibe toerany senita ity. Tamin'ny nanambarana ny vokatra vonjimaiky ny fifidianana filohan'ny republika fiodinana voalohany. Faharoa. Ary dia mahafaly ahy ny mbola mahatafahoanantsika rehetra eto indray androany. Amin'izao fotoana anambarany senita ny vokatra vonjimaiky ny fifidianana solombavam-bahoaka voalohany amin'ny republika fahaefatra izao. Koa dia voninahitra lehibe ho an'ny senita iray manontolo sy ho an'ny tenako manokana ny manolotra ny arahaba sy ny firavian-tsoa feno ho antsika rehetra voretoana. Ary isorako indrindra ny faharetatsika rehetra fa mbola tsy misy angamba zavatra ohatran'izao teto Madagasikara. Nanomboka amin'ny 10 angamba fa ho amin'ny 5 ny andro mbola entintsika mianakavy ary dia naharitra hatramin'ny farany ianareo rehetra. Totosa soamantsara ary izao teto anivon'ny senita ny asa fanangonana, fanamarinana, fampidirana tao anatin'ny solosaina ary fakatoavana ny vokatra mikasika ny vato azo ny kandidat tsirairay miisa 2830 izay nifaninana andray ny toerana 150 ao amin'ny antenera-pirenena. Tsy moramora mihitsy ny asa tamin'izany satria ny vokatry ny fifidianana roa sosona no nitirakiraina miaraka nefa tsy mahakivy ambony ihany ny senita akory izany. Tsy maintsy nalamina ary ny fomba fiasa ka ny fampidirana anaty solosaina na sezi nireo vokatra fifidianana filohan'ny republika fiodinana faharoa dia natao teto amin'ny senita foibe fa ny amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka dia tany anivony ivotoeran'ny informatika ny distrika tsirairay avy no nanatanterahana izany sezi izany. Nampitaina taty amin'ny CNTDI na ny Centre National de Traitement de Données Informatique teto ny foibe ny senita ny vokatra vita sezi. Dia nandaly fanamarinana nataon'ireo commissaire fifidianana nasionaly. Vao nakatoavina ho vokatra vonjomaika teto amin'ny ambaratonga ny senita ary nampahafantarina ny tany anivon'ny CED sy navoaka ho fata-bahoaka tamin'ny alalany aino manjery sy ny tranokala ny senita. Tsara ho marina fa teo amin'ny dingana samihafa nandalovana tamin'ny izay fikirakirana ny voka-pifidianana izay dia entitra ny toromarika nomena ireo rehetra nanana andraikitra tamin'izany fikirakirana izany. Izay tsy inona fa ny fanajana tanteraka ny safidy ny mpifidy ary nisy ambato azo ny kandidat tsirairay avy. Tsy nisy azo nampitomboina minitsy tamin'izany na naena na dia vato iray avy. Raha nisy ny fisalasalana dia nirosoana ny fanadiadiana sy ny fandiniana tamin'ny antsipiriany ireo antota taratasy mpifidianana no kirakiraina.
tsy misy mihitsy ny satopiso na famoroporonana teo amin'izay fanisambato natao tsirairay tsara-pirina ihany koa izay mety ho firenkevitra na fironana mankany amin'ny kandida izasy na izaroa rehefa ikirakirany eto tantaratasy mirakitra ny voka-pifidianana teto amin'ny senita izy ireo. Ny tarehimarika ihany koa no an'ny jerena sy ny fahatoana ny fikirakirana natao. Marina fa tsy misy kandida tena lafa-po tanteraka amin'ny vokatra azo, nefa koa tsy misy ny tena nanaovana fanahinina ka nahazo vokatra sy ny fanandrify amin'ny tokony ho azy. Ny voka-pifidianana vonjimaiky ambaran'ny senita androany eto izao ary dia maneho ny safidim-bahoaka marina avy amin'ny lasabato izay nataony. Ny fomba fiasa sy fitantanana nampiarana, ny fanapahan-kevitra avy amin'ny teny herana mandrakariva tao anatin'ny senita no natongavana amin'izao vokatra izao. Na dia olona avy amin'ny sehatra sy firena samihafa azy, ireo mpikambana atao amin'ny senita dia rafitra iray tsy miandany amin'ny fironana atsy na iaroa ny senita. Afaka niarany asa, tsy mitsinjo afa-tsy ny tombotsoa ambony firenena ireo mpikambana ireo, satria nametraka ny senita ho ambony ny rafitra politika isan-tokony ary nahafe ny fientanam-po baiko ny fiarovana ny tombotsoan'ny tena na ny ankolafin'ny tena samyrevy. Tsapako noho izany rehetra izany. Ho voninahitra ho azy koa ny fitariana ny senita nandritra izay roa taona latsaka kely izay. Tompoko vavy sy tompoko lahy, raha vao vita ny fifidianana dia misy ny tsiky fa naharesy. Misy ihany koa ny mitomany noho ny faharesena. Tahaka izany avokoa maneran-tany fa tsy eto Madagasikara ihany akory. Toerana ho an'ny olona misa 150 ihany no ao amin'ny antenera-pirenena fa tsy azo hitarina mihoatra n'izay. Tsy ny olon-drehetra akory no lasa solombavam-bahoaka. Afaka manofy ny olom-boafidy eto amin'ny firenena ihany anefa ny olon-drehetra. Saingy tahaka ny amin'ny fifaninanana rehetra dia betsaka ny voantso saingy vitsy ihany mbisy no voafidy. Fa ny tena zava-dehibe indrindra eo amin'ny fiainan'ny firenena dia ny ahafahana manatotosa fifidianana malalaka anatin'ny fitonian-tsaina sy ny filaminana. Tsy azo handay na vola mihitsy ny fahafahana sy ny fandrapahalemana ary ny filaminana. Raha tsy eo ireo dia tsy misy zavatra goavana sy mafy orina ary maharitra azo atsangana. Koa dia anteripeto ny fisaorana mitafitafy andreo vina hitana sy angady mananana andreo teto amintsika. Fisaorana ary no atolotra anao andreo matoa praimista miaraka amreo gouvernemanta tarinao tamin'ny fanoanana tsy tapaka ny sy mahafa-po avy aminao. Tolorana fisaorana ihany koa ny fianakavian-deha resa-pirenena iray manontolo tamin'ny tantsoraka ara-teknika, ara-vola, ara-politika, ara-diplomatika ary ara-tsaina aza nonoiny. Fankasitrahana manokana no atolotro Andriamatoa Fatma Samora, mpandrindra maharitry ny ireo sampandrarany firenena mikambana eto Madagasikara, sy Andriamatoa Leonidas Tezapisidis, masovoy ny vondrona Europeana, izay tena havantsika mahafoy tokoa, tsy ny salasala mihitsy tamin'ny fanampiana sy ny torohevitra mahasoa ho an'ny firenentsika. Serana ihany koa ireo kandida rehetra tamin'iny fifidianana solombavam-bahoaka iny sy ireo mpifidy antapitisana izay nanamafy orina ny toe-tsaina maha-olo-pirenena eto amin'ity tanitsika ity tamin'ny alalan'ny faharetana sy ny fandavan-tena naseny. Ary farany dia misaotra eram-po eran-tsaina ireo mpiara-miasa rehetra, ireo namana ary ireo mpiara-mimbinatoka amin'ny senita manerana ny nosy, indrindra ireo raita-po amiko. Azoko antoka fa misy ny fankasitrahany firenena iray manontolo ho anareo. Tompoko vavy sy tompoko lahy, ho ampitaina any amin'ny fitsarana manokana momba ny fifidianana
Nivokatra vontro-maity ny fifidianana solom-bava-bahoaka natao teo iny. Andinika tsara izany vokatra izany ny fitsarana ary ho ampifanatrehany amin'ny fitarainana voarainy ireo vokatra ireo izay enoko fa mahatratra 500 mahery azy amin'izao fotoana izao. Aorian'izany rehetra izany dia ho ambarany ny vokatra fifidianana raikitra izay tsy maintsy veken'ny rehetra araky ny voalaza ny lalàna. Ny senita kosa dia anao tapitra ny kasika ny asa nototosaina nandritra ny 20 volana niasany izay. Tsy voadino anefa ny voalaza ao amin'ny 5 teba ao mitondro zotra manao hoe ankinina amin'ny senita ny fikarakarana fifidianana telo samihafa dia ny fifidianana ny filohan'ny repoblika sy ny solom-bavam-bahoaka izany ary ny eny anivony komina. Iatrehana ny fikarakarana ireo fifidianana telo ireo raha teo no antony nametrahana ny PASEM na ny projet d'appui au cycle électoral de Madagascar. Efa fantatsika rehetra moa izany izao hoe iza amin'ireo fifidianana ireo no tsy mbola vita. Hotoizana ary ve ny fanomanana ny fifidianana eny anivony komina sa ho atsahatra aloha amin'izao isika efa eo ankatoky ny hanana filoha sy solom-bavam-bahoaka samy voafidy tamin'ny alalany fifidianana nandraisany daolobe anjara izao. Ny filoha voafidim-bahoaka ihany moa no tena afaka maly ireo fanontaniana ireo. Mazava tsara ihany koa ny voalazany 570 amin'ny lalàna fehizoro larana fa 270 aotraotra 4 tamin'ny voalohany volana febroary 2004 manao hoe ny filohan'ny repoblika no mamarana ny fetim-potoana iasan'ny senita sy ireo ratsamandraikany amin'ny alalan'ny bidim-panjakana raisiny eo amin'ny fivorian'ny ministra. Raisiko anjara izany izao ny mampita any amin'ny filohan'ny repoblika izay ho ampafantariny cour électorale spéciale tsy ho ela ny anarany ny fanontaniana mikasiky io fifidianana tao eny anivony komina io. Ny teniko farany an'io dia hiampeka amin'ireo zay hanankinana andraikitra hitondra ny firenena sy hanao lalàna amin'ny anarany vahoaka. Mety ny olona ny rona ny safidy ny sasany tampifidy izy ireo sainy kosa nahazo ny fankatoavany maro anisa. Voafiditsika ara-pomba demokratika izy ireo. Izany dia hita vatana amin'ny alalany tenan'izy ireo izany atao hoe repoblika izany. Masolo tena nisam-batan'olona sy ny firenena iray manontolo izy ireo. Ndao ary avelantsika ampisehony tsara indrindra mety ho azo ny tamperoana izy ireo. Ho ampiasaintsika izy ireo ahatotosany andraikiny andraikitra ankinanany ao anatin'ny filaminana sy ny fitonina ary ny firindrany fiarahamonina. Azo tombontsoa betsaka amin'izany ny demokrasia mbola vao misangatra eto amin'ny firenentsika. Raha ilaina azy dia afaka mitodika any amin'ny firenena sakaiza isika mba hanatevina indrindra ny fahaiza manao solom-bavam-bahoaka vaovao izy ireo izay maro amin'izy ireo moa no mety ho mpanavao ihany. Ho anareo zay vao ny antefany safidim-bahoaka aokare ho mendrika ny fahatokisana napetaka taminareo ianareo aza mandrara kilombiandoha. Misaotra tomboky vavy mankasitraka tomboky.